Ola hijanona hatrany eo amin'izay pejim-baovao politika izay isika tany amin'ny renivohitry Taolana ary kosa no nanatanterahana ny fivoriam-be fahaefatra ny fikambanan'ny ben'ny tanàna sy ny kaomina ambony vohitra eto Madagasikara. Tatitra izay vaovao izay indrindra ary ny namana Jemi Maradanel sy Mamy Rasoanaivo. Ananganana ny fikambanana nasionaly ny kaomina manerana Madagasikara ny fanamafisana ny fangatahan'izy ireo indrindra fa ny momba ny lalàna mifeny ben'ny tanàna eo amin'ny fitantanana. Ireo no isan'ny lahadinika mandritra ny fivoriam-be fahaefatra ny fikambanany ben'ny tanàna sy ny kaomina ambony vohitra manerana ny Madagasikara izay natao tany Taolana ary ny Asabotsy teo. Inona no atao marina amin'ireto satria manana olana betsaka ireto ben'ny tanàna ireto amin'ny resaka ohatra valera fidisiera ny lalàna mifeny ben'ny tanàna amin'ny fitantanana izany zany ary faharoa dia anisan'ny interlocuteur na izay zany manamora anangana ny association de commune eran'ny Madagasikara national zany a izay irahana amin'ny CGLU zany anary zareo a maro fikambanan' zareo anatin'izany Mauritiana ny Seychel ary Rwanda kary zay foana ny tena hoe zay be ny tanàna samy mana mifihevina fa ny tanjona tianao apetraka dia ampandroso ny Madagasikara ampandroso ny ty tanintsikity. Fa tonga nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ity fivoriam-be andian'ny fahaefatra ny fikambanany ben'ny tanàna sy ny kaomina ambony vohitra manerana ny Madagasikara ity ny ministry ny varotra sy ny fanjifanina nambarany fa ny kaomina no fanohitra sy fototry ny fampandrosoana ary tokony hiaraiasa ny kaomina ny sehatra tsy miankina ary ny fanjakana. Ny ben'ny tanàna dia manana andraikitra lehibe amina toerana kaizinisiazy mandeha fatra mandroso tanàna raha manao miasa araka ny tombisy ben'ny tanàna. Profitantsika zao etaoaromana tonga anao a madio tanàna tsara ny tanàna milasa ny tanàna dikan'izay anao miasa ny benmaromaro ihany koa tanàna zay hitanay ary zay mahatsara satria mandray andraikitra vao mila mandray andraikitra araka izany ny ben'ny tanàna tsirairay ahafahana mitondra fampandrosoana ary ho tanteraka ilay decentralisation na ny fanapariam-pahefana fototry ny fampandrosoana.